Salama tompoko, manasa anao anaraka ny ty vaovao, ty vaovao, ah. Vaovao an-tsary, vaovao an-jira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Salama tompoko, tompoko lasy, tompoko vavy, misaotra anareo menakavy, na be na kely, lehilahy na vehivavy, misaotra tompoko fa nareo ny tena favy. De isorako eto anio zay tonga tao amin'ny Chef Avenue. Ho anareo tsy tany, azakivy am'izany, mbola ho avy ny tena izy amin'ny volana desambra any. Afatra ho amin'ny mpakafy tiako nareo rehefa mahay mifankaty, ho ela velona ane zay makany ty, raha ratsy fikasana kosa kano tsy akaty. Ho anareo niara-niasa, nanohana sy ny sisa, lasa zo manafinaritra le andro lakamisy. Café de la Gare, Sky, Telma, TV Plus, ny arrosazy atao misimisy. Isaorana aloha zay navita didy, ireo zay tonga naneo safidy, ireo tsy afany fidy na de nangididy eny fa nareo mpifidy zay voavidy. Na zany aza tsy nazoto ny mpifidy, na nafana zany adihevitra izy sivy le politika, ny olona somary kivikivy anatin'ny mangidy, mbola mamaritika ny hena ny tahapoazotona manohana manohatra sa maneho akamona. Ny tena demokrasia ve mbola azo inona? Ny lista raha tsy ny fenona lisi-pifidianana tsy ampianarana, tsy fatomombanana sa endrika fangalarana. Nisy reo nanana kara-pifidianana, nisy ny afaka ny fidy, nisy nosakanana. Tsy korotanana fa hoentina milamina zay koa eto ambony micro, tendakanina sakafo-tsaina hoanina, tsodina fanina slam resaka le fasy reo slam. Faly miarabantsika manaraka ny Slam Resaka. Ajanony daholo izay ataonao dia manasa anao hipetrapetraka. Mbola manodidina ny voka-pifidianana ihany ny Slam Resaka amin'ity ka tsy maintsy mihaino foana na tia ianao na tsy tia. Mihamazava ny résultat, ny TIM zao no miseho ngeza. Makamakaina amin'izay zany dada fa lasa neny ny seza. Dia nanomboka ara ny fety be, champagne sy kalokalo. Fa ny mahagaga dia ny hoe izy no be ny tanàna fahavalo, Lalao Ravalo, fahavalo hitondra ny tanàna. Samy milaza ho mpandresy daholo hoa, na lehilahy na vehivavy, na mahia na matavy, na olo-masina na mpamosavy. Kobonareo hoe inona no tiako ho tenenina, mazava ho azy. Izay vao mazava ny resaka, matoa ny kandida sasany mipetrapetraka, matoa ireo tsy nitaraina dia mitetika ny ho lasa mpanolotsaina. Miandry vokatra ofisialy e! Herileka sy Riraly, fa mandra-piandry an'izany Malagasy mbola mijaly. Dia tonga ny antoko sasany, mody nanafosafo, aleo niova foto-tsakafo fa ny vary manomboka lafo. Dia namaly ny sinoa fa ny azy io nem ihany, raha tsy mihinana nem aty dia mihinana nem any. Misaotra anareo nanaraka ny Slam Resaka. Ty kosa niseho tany fianara, birao-pifidianana nisy tantara. Andriamatoa Pety Rakotoniaina nosamborina inga nogadraina. Nilaza izy fa nahita bileta efa voamarika mialo leka, ka nakorotany ny trano nosavainy, indrisy fa tsy hitany le zavatra ilainy. Tsy rehefa mifidy ihany fa amin'ny andavanandrom-piainana de tokony asiana trano fisainana. X034 double sim efa misy internet sy Facebook amin'ny vidiny 9100 ariary ao amin'ny Telma irery ihany, dia averina 100% aminao amin'ny alalan'ny bonus hitanao eny amin'ny Telma Shop. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Développez votre capital humain avec Kedia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Ny 27, 28, 29 aogositra, foire de la rentrée. Feno zavatra tsy masosotra. Tao Antanimena, kianjaben'ny Esca, Skyz no mikarakara ny hetsika. Hisy fitaovam-pianarana, hisy déguisement, hoeto makasary amin'ny mikery enfant, sady ahazo tombola hividianana habillement. Hisy sekoly soratana anarana évidemment. Manohana Homeo Pharma, Immédiat, miara-miasa Amen Communication, BNZ, Stone Mad, Master Security, Capucine, Presco, Haino Manjery TV Plus. 27, 28, 29 aogositra e. Social candidat 300 tsy nirotsaka hofidina fa nanala bebsa. Ataovy tsaratsara ndroka an'le retsy asa aloha zay raha tena anampy azy ho fetsy. Samy teo ao anaty lisi-pahafahana, ny fandraisana anjara de nitombo ny tany. Famerenan-desona masahana ny hoe angala-bato kosa inoko fa tsy sahany. Natao sarotsarotra ny laza adina, ampiakatra amin'ny fari-pahaizan'ireo mpiadina. Mafimafy hono ny Malagasy hoy ny ankizy, famoronan-dahatsoratra dia nandalo krizy. Tranga fa mazatra sady mifindrafindra, misy azo fokontany avo na fokontany iva. Mpivaro-boanjo sy gargoty ndray no lasibatry ny mpaka kitay. Teny Andotapenaka, zay vaovao zay, de ozy lay vavolombelona anankiray. 30 lay mitondra antsy sy kalaky, talata hariva teo ze mibanaka de vaky. Tsy vitan'izany fa ry zalahy manao kilaoty bory, tsy miteny gasy ofisialy fa teny hafa hono. Niroro ny vahoaka, nilefa sady nitsoaka, vao naheno feom-basy mipoapoaka. Ny mahagaga de zao, lazaina hoe vahiny, nefa raha jerena toa zanatany. Nanenjika ny polisy fa tara, satria ny couloir-n'ny quartier kobon'ny zala tsara. Tonga eto an-drenivohitra ve ny dahalo? Zany zava-misy ka fantaro. Ty de asa mila jiro fa tsy mandeha ho azy, rehefa tsy mahavita asa avy hatrany de voasazy, migrevy ny Jirama. Eny e, zo ny azy, hivavaka mafy androany mba tsisy delestazy. Tapaka ny jiro, zay le nolazaiko, tsisy koafa na tsy misy jiro aza zakaiko. Haha, ny ahy ny vavako ampiasaiko, tsy mandoa facture na de miasa be ny saiko. Saika isan'andro ny fahatapahan-jiro, soa fa hita ihany ny vava homana sy vava firo. Mandrak'androany mbola tsy mety matsiro, afera maizina foana ny mazava ampidiro. Za teo am-pankafizana Clash Info, maty tampoka ny jiro ve lesy Rabolo? Tamin'izay tsy fidiny fa lasan'ny dodo, nefa tsy mahita tory aho vao tsy mahita vaovao. Tsy aleon'ny lanitra ery ZDZil tany La Réunion, ça fait oh oh. ZDZil, Nosy La Réunion. Franchement, on s'est posé des questions, car c'est la fierté de toute une nation qu'on a arraché, non pas de la meilleure façon. Efa araka ny tiako lazaina, lay atleta gasy medaly volamena, niakatra podium ny salotra ny saina. Tsy azo atao hono zany, eny e, ekena. Fa olona mba nianatra ihany, mba nisy fihetsika mendrika anaovana an'izany. Vehivavy ihany ny tena nefa manao fatany, donc arracher la victoire par le drapeau d'un pays. Nalahelo ny fonay ndry mifona, fa tsy niteny zay hoe mandoli. Kalaza vanina Paoli, ny hafarahany ny fona ny komity. Kaizakaiza ry sakaiza, ry tsika zay nandeha ho aiza, andeha hamonjy le zavatra karakarain'ny sakaiza. Hey, za mbe tsy efa nitenen'ny lahy, mbola tsara kely le resaka tombola. Mahazo tombony lahy, oh, vola tanaparitana, tonga de avy de naparitany. De maka ticket tombola zay mba terem-panahy, raha te hanampy anay e, efa kobon'la raha tonga hiantso anay e, efa. Misaotra tompoko, misaotra anao, ey, mitohy anefa kobon'la.